Andao andramana e! Izy Dina. Dia i Sarah. Dia zahay a. Food Lovers! Tonga aty amin'ny Little Little India India zany zay a, zay a. spécialité indien mazava ho azy. Zay. Dia misy Little India eny amin'ny Anjary Hotel Tsaralalàna, eny Tamatavy a, dia eto Ankazomanga no misy antsika izao. Dia Anankitelo zany zareo. Ndao ary. Présenteko anareo a ny plat ato amin'ny Little India. Marina fa zareo tena hoe halal. Manan-karazana soupe izy a, misy apéritif végétarien, misy apéritif aux œufs, poulet a sy mouton. Dia ankoatran'izay zareo a manana apéritif poisson koa. Dia misy karazana atody indray koa, préparation zany a base-na atody. Dia misy plat de poulet a, misy plat de mouton a, okay, milay be. Dia misy plat aux fruits de mer. Zay nangalako an'ilay terre mer teo papa dia mba samy mihinana. Dia misy plat spécial biryani ty zao tsika tsy maintsy haka biryani anankiray a. Ty a chicken tikka biryani ty anisan'ny tena must. Dia misy koa ny fried rice, dia misy a ny plat végétarien rehetrarehetra. Inona plat végétarien alaintsika papa? Paneer. Le paneer. Ty, ty, eo a. Malaky paneer, palak paneer. Ty a papa, hitako tamin'ny internet fa palak paneer a. Palak paneer, palak paneer. Maka an'ity anankiray tsika. Dia mivarotra nouille koa zareo dia makarazana pain. Dia amezana fafapoanareo andramanay daholo ny pain rehetrarehetra karazany telo ny andramantsika rehefa. Za aloha maman tsy maintsy asiana cheese na. Ny anahy paratha. Dia farany a misy karazany riz indien, riz basmati a sy ny tariny. Dia izay a, dia aparan'izay zareo a manana koa entrée froide. Ny entrée froide a misy carpaccio européen tsika angamba ny anandrana anankiroa na telo eo papa, roa. Dia misy entrée chaude a, manana pâte koa zareo, manana penne bolognaise zao zareo a, dia misy grillade. Dia farany a ny viande et volaille a, misy ny fruits de mer koa a, européen indray zany ty a. Dia misy ny plat prestigieux malagasy a sy ny dessert. Dessert a manana be dia be zareo fa androany a boisson angamba ny andramanay a isan-karazany. Dia kay manao pizza koa zareo. Dia ny pizza zareo a variation de prix any a 22 000 ariary a ka hatramin'ny 28 000 ariary ny lafo indrindra. En moyenne zany a eo amin'ny 22 24 eo ilay izy. Dia zay. Ankoatran'izay a zareo manana karazana thé glacé. Ty zao a café a light. Ty a city café a mocha. Dia ty a vanilla. Dia ty anankiray ty a original. Zao zany tsika dia hijery ny préparation ny malas juice rehetrarehetra. Izy ity moa zany a marihana fa any amin'ny shop Little India rehetrarehetra no misy anazy, zany hoe Tamatave, ny Tsaralalàna, Ankazomanga sy le ery Ambodivona. Dia misy parfum be dia be dia safidy anankiefatra amin'ny eto a, dia ho prépareny a le izy a, dia tantarainy aminareo aminao ny nanaovany anazy a. Dia zay, eo zany parfum be dia be a, misy banane, misy ty zao a letchi a, misy pomme, misy goyave, misy manga, be dia be, strawberry. Dia ndao anjamana. Ty tindrina, dia orange, dia inona sisa ny tsisy couleur eo? Blanc. Daholo a sakafonay atao amin'ny Little India, dia ho andramanay ho anareo. Manao voyage any Inde zany tsika zao a, dia ankoatran'izay a, misy cuisine européenne koa, dia andramantsika zao reo rehetrarehetra reo a, dia zay. Amin'ino ataovitsika? Manomboka ny dégustation tsika. Inona moa anarany ty, papa? Ny anaran'ity a, palak paneer. Izy ity zany ohatrany hoe apéritif végétarien sa plutôt entrée zany? Un végétarien à base na épinard miaraka amin'ny fromage ohatran'izao, fromage. Misy fromage ny ambany ao. Ty le fromage indien ty i le Reny. Fromage indien. Dia épinard, dia nihinanana azy a miaraka amina pain. Misafidy nareo raha tsy hoe pain ohatran'ity daholo a. Dia ty zao a, chapati a, dia ty a, paratha a. Dia ty a, naan fromage. Dia na moa zany naan crispy. Nihinana chapati aloha ny anarako azy. Zao tsika dia anandrana palade na paladom fiantsoana azy a. Ty moa zany anisan'ny hoe apéro anjareo indien a. Dia ty zao a, palade masala. Eo ambony moa zany a ohatran'izao a. Dia tonga dia andramantsika, papa. Ty ihany apéro anareo. Tsy ny palade, papa. Gustativement le izy be le masala. Matsitsika tena miaraka amin'ny tongolo sy voatabia. Dia misy an'le épice masala. Dia eny le menthe. Fa moelleux be mihitsy le ao, ohatrany hoe croustillant sady moelleux zany le ao ambaniny ty pâte ty anareo ty. Dia maivana kely mihitsy le izy. Nefa cuit izy. Dia zay ty a. Ty a ny plat indien andramantsika farany androany. Inona anarany izy, papa? Ny anarana izy a, chicken tikka biryani. Chicken à base de poulet zany izy a, dia misy épice. Biryani moa zany a, azava kelinareo a, vary a miaraka amin'ny épice be da be, épice karana. Dia ty a mbola misy chapati a, fa à base na ino moa, assaisonné amina épice zany le izy. Atao safrané kely le izy amin'ilay mahamavomavo be. Safrané. Ramako ihany moa. Anandrana an'le malasa amin'izay zany tsika, ny na orange dia Na very berry. Dia ny verre atao amin'ny Little India 6000 ariary ohatrao zany ny verre anankiray. Ça va? C'est trop bon. Atakalo. Milay be. En fait a, inona moa reny, papa? Grain de chia. Le grain de chia tena tsara be ny tsirony a, dia le goût ana citron a miaraka amin'le malasy tena tsara be. Zareo ihany moa varotra an'ity. Top, tena nickel a, recommandenay, tsara be ty. Ndray zao a, ty voalohany ty andramanay sy papa a, coffee light ty ny ala a. Coffee light e. Ty ny ana. Wow! Tsara be. Tsara be mihitsy. Ah, mais c'est trop bon. Tsara be le izy a. Ohatran'ny café au lait fa version light a, dia atony tsara ny siramaminy. Yeah. Ty ndray vanilla. Eny be le tsirona vanille a. Tena zany mihitsy. Tony tsara ny siramaminy a. Texture ty ohatrany épais kokoa. Ie, ty épais kokoa le vanille. Fa tsara be daholo, recommandena daholo aloha izy roa. Ouais, c'est trop bon. Ah. Ty ohatra manakaikaiky an'le Baileys reny fa sans alcool. Tsara be. De zay ny dégustation anay a tato amin'ny Little India. Marihana fa ny heure d'ouverture an'zareo a misokatra amin'ny 8 maraina ka hatramin'ny 10 alina zany a. Du lundi au samedi. De misokatra amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 10 alina. Ny dimanche. De tongava aty ary. Tongava aty de ndao andramana foana. Ndao andramana foana.